Nanao toy vakana araka izany ireo mpilatsaka ofidina ofiloam-pirenena nametraka ny atao taratasy filatsaka ofidina ko teny amin'ny fitsarana avombalalam-panorenana omaly irasoamaka James Andriatsiety nambarany fa tsy tomombana ny fikarakarana ny fifidianany ary anatsoaka ny filatsaka ofidina izy raha toa ka milatsaka ny filoam-pirenena ankehitriny fanadihadiana tonga dia aloha mahitsy be tsika hoe tsy tomombana ilay fikarakarana azo na tsaraina ilay izy a nefa moa fotoana efa fo de foy a tsisy mifanapaha-kevitra dia miara mizaka ny vokany hoe raha sanatria hono ka ilatsaka ny filoham-pirenena am-perinasa dia ny fampiantso ny kandidat rehetra hoe hanatsoaka ny ny kandidatura zany zay zany raha ataonay zay a dia fiarahana daholo be fahaizakiny zany zay fa atreto aloha zany mbola tsy tsapaka ny amaly an'izany satria amin'izao ra tenena antsika zao mbola tsisy resaka fa zay fotsiny zavatra renay zany manana ny anjara toerany moa zany ny fitsarana dia zay tsy anyeligelina ny fitsarana fa aloha izy anao ny asana sy ny asese zay ngambany no azo ambana